Baiboly? Ahoana ho amin'ny Baiboly? Fampianarana ara-baiboly mitohitohy arahanao eto amin'ny Hope Radio, iarahanao amin'ny namana Richard Andrianjatovo. Ahoana ho amin'ny Baiboly? Ahoana ho amin'ny Baiboly? Mbola ataoko fifaliana ho any ireny mihoana aminao androany. Miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy, ny namanao Richard Andrianjatovo. Amin'ity anio ity ny tenako dia mbola hitondra ihany ny famakafakana makasika an'io fitaovana anankiray hita tao amin'ny fitoerana masina Israelita fahizany io. Satria ireny dia misy fandraisany amin'ny drafim-pamonjena na drafim-panavotana antsika. Misy dikany avokoa araka ny fanazavana teto ireny fitaovana hita tao amin'ny taberna kely tamin'izany fotoana izany. Koa mbola eo amin'ny didy folo antsika amin'izao fotoana izao. Ny fantaniana mipetraka dia ny hoe ny didy folo ve no mifehantsika sa didy hafa? Koa mialohan'ny hamakafaka antsika an'izany dia tsara sika raha hivavaka. Hivavaka sika. Ry Rainay izay any an-danitro, sotranao izay noho ny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanako fa Rainay tokoa ianao noho ny aminy. Mamelany heloka amam-pahotana amin'ireo fo iantrao ary revelao ny tsy fombiazana rehetra, ny tsy fahatanterahana rehetra izay nampalahelo ny fanahinao masina. Oka mba ho eo aminao mandrakariva izay ary tsy hasaraka anay ianao. Mety aiza no hanomenay ny fanahinao masina mpianatra anay, anoro lalana anay ary tarika anay araka ny sitraponao. Taio ty namako miara-mianatra ny soratra masina ity. Amin'ny anaran'i Jesosy no angatana izany. Amen. Isaka izay miresaka amin'ny olona ianao na manaraka lahatsoratra amin'ny fitaovan-tserasera na mihaino toriteny amin'ny fampielezam-peo maro samihafa. Indrindra moa fa miresaka mivantana amin'ny namana eny amin'ny birô, eny an-dalana, eny an-tsena, naiza naiza, dia matetika voaresaka izy ireo foana ny hoe tsy ambany lalàna isika fa ambanin'ny fahasoavana. Koa tsy fehezina izany didy folo izany intsony fa ny fanahy masina ozy ireo no mitarika. Tena mba marina ve izany? Fantaniana mipetraka ao an-tsaiko raha vao maheno an'izany aho dia hozy aho hoe iray tsy kombakomba amin'ny olona mpandika lalàna toy izany ve ny fanahy masina? Miray tsy kombakomba amin'ny olona tsy fehezin-dalàna toy izany ve ny fanahy masina? Ny iraisantsika hevitra angamba dia ny hoe vokatry ny fandikan-dalàna no natonga an'izao zava-doza mahazo ny taranak'olombelona rehetra izao. Tsy hitsahatra mihitsy izany fahavoazana izany raha tsy ringana ilay mpandika lalàna dia ny devoly sy ny anjely miaraka amin'ireo olony ratsy ka hodorana ho lasa lavenona ao anaty fary hafa amin'ny fiafaran'izao tontolo izao. Ary tena ho lasa lavenona izy ireo amin'ny farany ka tsy hisy intsony. Malaki toko fahatelo ny andiny fahasivy ambin'ny folo no manamarina an'izany ho lasa lavenona ny ratsy fanahy rehetra. Andeny isika hakatranga anankiray izay tantarain'ny Baiboly dia ny niainan'ny Adama sy Eva razambentsika mba hahitantsika fa io didy folo io ihany no mifehy ny voarin'Andriamanitra manontolo. Misy dikany ene ny nitehirizana azy tao anatin'ny fiaran'ny fanekeny. Misy dikany nametrahana azy ao amin'ny masina indrindra. Ary Jesosy amin'izao fotoana izao dia miankoka eo anatrehan'Andriamanitra ary ny didy folon'Andriamanitra tsy miala eo akaikiny, satria io no lalàna ifehezan'Andriamanitra ny voariny
manan-tsaina sy manan-tsafidy rehetra. Marina fa no izany toetra tamin'ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy i Adama sy Eva ka lavy tamin'izany saingy tena nididy folo mihitsy no nodikain'izy ireo tamin'ny fihinanana fa tsy didy hafa akory ary natonga azy ireo sy isika taranany ateoriana ny aran'ny fahoriana sy ny loza toy izao. Ny Apokalipsy toko faraika ambin'ny folo ny andiny fahasivy ambin'ny folo ary ny Apokalipsy toko fahadimy ambin'ny folo ny andiny fahadimy no porofo milaza fa efa nisy talohany nisy ny Adama sy Eva ary talohany namoronana ny Satana sy ny nalavony mihitsy aza ny didy folo ary io hatrany no ifehezan' Jehovah ny voariny manontolo hatramin'izay ka ho mandrakizay. Mandrakizay toan' Jehovah ihany io didy folony io. Izany milaza fa tsy teo amin'ny tendrombohitry Sinai ihany ny voanisy ny didy folo ary izany lalàna izany no nodikaina izy mivady. Nahoana nga? Jehovah no mpamorona ary manana fahefana sy hery tsy haitoaina amin'ny zavatra ny foronina izy. Izay ny antony ilazana azy hoe Andriamanitra. Satria ny atao hoe Andriamanitra dia verina ho manana hery tsy voarefy ny an'olombelona. Kanefa i Satana indray no lasa nekena izy mivady ary ninoany teny sy nomeny toerana mihoatra n'ilay Jehovah Andriamanitra. Dia nodikainy izany ny didy voalohany hoe aza manana andriamanika hafa teto. Io moa dia didy voalohany araka ny Eksodosy toko faharoapolo ny andininy fahatelo. Ny fanaovana andriamanika hafa sy fanaovana lohalarana zavatra hafa ka nanonolohany an' Jehovah izay anefa dia fijangajangana ara-panahy. Ka azo atao ihany koa hoe nodikainy izany ny didy fafito mandrara ny fijangajangana. Aranofo io fandraisantsika an'io matetika. Kanefa azoko lazaina ihany koa hoe ara-panahy ihany koa Eksodosy toko faharoapolo ny andiny fahaefatra ambin'ny folo. Tsy jano eo isika aloha. Ary amin'ny mampamorona ny Adama sy Eva an'io Jehovah io dia lazainy Lioka toko fahatelo ny andiny fa valo amby telopolo fa zanak'Andriamanitra mihitsy i Adama. Jehovah izany no rainy ary dia nodikainy ny didy fahadimy mandidy azy anaja ny ray aman-dreny manao hoe manaja ny rainao sy ny reninao. Eksodosy toko faharoapolo ny andininy faharoa ambin'ny folo. Rehefa nahita ny voankazo moa Eva dia velom-pitsiritana izy ary voateo fotsiny dia efa nodikainy ny didy fahafolo manao hoe aza mitsiriritra. Eksodosy toko faharoapolo ny andininy fahafito ambin'ny folo. Tsy vitan'izay fa rehefa nifampiresaka ela tamin'ilay menarana izy dia lasa nandainga. Tsy vita ny nandainga fa nampandainga an'Andriamanitra ihany koa satria ny fihinanana ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy no nandraran'Andriamanitra azy. Genesisy toko faharoa ny andiny fahafito ambin'ny folo. Ka dia nilazainy fa hatramin'ny fikasiana fotsiny aza dia tsy azo ny atao. Jereo anie ny teniny Eva amin'ny Genesisy toko fahatelo ny andiny faharoa sy fahatelo e. Tahaka ny milaza izany fa tsy rariny mihitsy rangaha ilay didiko felehibe ataon'Andriamanitra fa na dia ny mikasika azo ve dia tsy azo atao akory. Tena tiany Satana izay resaka izay ka nanokatra ny lalany fandreseny any Eva. Samy nandainga izy roa teto ka nandika ny didy fahasivy hoe aza mandainga. Eksodosy toko faharoapolo ny andininy fahaenina ambin'ny folo. Ary ny fampiampanga lainga amin'izay Eva sy Adama rehefa tonga ny fanadinan'Andriamanitra azy ireo. Genesisy toko fahatelo ny andiny faharoa ambin'ny folo. Ny loza tamin'ny resaka Adama dia toa iteny izy hoe ianao ihany ne Jehovah
Ianao no tianome an'io vehivavy io anahy ka aiza no tsy hisy zao loza zao. Loza ne nyfandikan-dalàny fa hatramin'ny fitadiavana ny ampanginana an'Andriamanitra mba hanamarina ny tena dia atao avokoa. Vao maika ratsy fa azo antoka ny fanonotononana tao anatin'ny lainga ny anaran'Andriamanitra na ny fahefan'Andriamanitra. Nodikainy teo ny didy fahatelo mandrarany tsy tokony hanonotononana foana ny anaran'i Jehovah. Eksôdosy toko faharoapolo ny andininy fahafito. Angano janona teo? Tsy nijanona teo ny resaka fa rehefa resy lahatra Eva dia nahakary ny hihinana. Kanefa ny ahafaty azy ireo ny fihinanana an'izany ho Jehovah taminy. Genesisy toko faharoa ny andininy fahafito ambifolo. Vokatr' izay dia tafiditra tao aminy ny fahafatesana na dia mbola tsy maty teny eo aza izy ireo. Koa dia namono ny tena ny Eva rehefa nihinana ary namono olona ihany koa izay rarany didy fahenina manao hoe aza mamono olona. Satria nanolotra n'ilay voankazo any Adama izy mba hoaniny Adama. Ary ny raika lamo dia tonga dia nihinana ihany koa. Voadika le hoe aza mamono olona. Namono ny tenany koa izany Adama teto. Eksôdosy toko faharoapolo ny andininy fahatelo ambin'ny folo. Mety iome angamby ianao raha ilazako hoe nangala-pihinana ny razabentsika satria naka tsy niera tsy teo imasin'i Jehovah tamin'ny voankazo efa noferany tsy hohanina. Efa norarana hoe aza maka sy mihinana amin'io dia mbola naka ihany. Nangala-pihinana koa dia nidokainy izany nididy fahavalo manao hoe aza mangalatra. Eksôdosy toko faharoapolo ny andininy fahadimy ambin'ny folo. Ka aza mety ho tariana andika ny didy folo. Satria vokatry ny fantikana izany no nandroanany satana tany an-danitra ary narendrika ny taranak'olombelona rehetra teto an-tany. Izany no antony mahamaika azy hampirisika an'ireo milaza azy ho kristianina kehitriny mba hatoky ilay fitaka hoe andro ny fahasoavana izao ka tsy mila lalàna na fehezin-dalàna intsontsika ka efa ampy ny finoana an'i Jesosy. Raha ny marina dia io didy anankiray momba ny sabata voalaza ny Eksôdosy toko faharoapolo ny andininy fahavalo ka hatramin'ny faraika ambin'ny folo io no tena halan'ny satana mafy mihitsy dia mahatonga azy manangana olona sy fikambanana mbamin'ny fiangonana mitory hoe tsy fehezin-dalàna intsony ny olona eo ambany fahasoavana. Marina fa ny fahasoavana tokoa no amonjena antsika amin'ny finoana. Araka nyvoalazan'ny Efesianina toko faharoa ny andininy fahavalo. Amin'ny finoana n'iza nefa? Amin'ny finoanan'i Jesosy irery ihany. Jesosy iza nefa? Jesosy mpandika didy folo ve? Jesosy mpandika ny sabatan'i Jehovah ve sa Jesosy nanaja ny sabata? Jesosy anefa dia tsy nanota hoy ny Petera faharoa toko faharoa ny andininy faraika amby roapolo sy faharoa amby roapolo. Ary Jesosy mihitsy dia namela fianarana ho antsika mba hanarantsika sy hanaovantsika toy izay nataony ihany koa. Raha Jesosy ny Baiboly izany no arahinao dia araba soa araba tsara fa tsy nandika lalàna izy. Ary eo anatin'izany ny sabata. Amarino anie ny Lioka toko faefatra ny andiny fahenina ambin'ny folo fisaka ny tonga ny sabata araka ny fanaony dia mandeha mivavaka izy. Ary fazarany izay araka nyvoalazany Lioka toko fahatelo ambin'ny folo ny andininy fahafolo. Koa rehefa mandray ny famonjena ianao dia baikoan'i Jesosy hoe amin'izao sisy izao dia aza manota na hoe aza mandika lalàna intsony. Jaona toko fahavalo ny andininy faraika ambin'ny folo. Jaona toko fahavalo ny andininy faraika ambin'ny folo ary ny Jaona toko fahadimy ny andininy fahaefatra ambin'ny folo. Jaona toko fahadimy ny andininy fahaefatra ambin'ny folo. Ny olona voavonjy, ny olona nanandray famonjena izany dia atodika Jesosy mankany amin'ny didy folony. Dia miteny izy hoe tandremo io, tandremo ireo.
andeha re anahaka an'i Jesosy satria izy no Kristy arana sy tafy ny tena kristianina marina. Dia izay ny ainany no andeha hiainantsika ihany koa. Izao ny voasoratra hoe raha mitandrina ny didiko ianareo dia hitoetra amin'ny fitiavako, tahaka ny nitandremako ny didiny raiko sy nitoerako amin'ny fitiavany. Jaona 15:10. Izay milaza fa mitoetra ao amin'ny Kristy izy dia tsy maintsy mandeha toy izay nandehanan'i Kristy ihany koa. Jaona 15:9. Dia Petro izany ny fanontaniana e. Iza izany io arahanao io ka mampianatra anao andika ny didy folo? Le didy folo izay napetraka tao amin'ny fiaran'ny fanekena, kopian'ilay any an-danitra. Iza izany io mitarika anao ino? Fa ny finoana dia efa ampy, fa tsy mila mitandrina lalàna. Iza io mampanantena anao fa misy famonjena ao anaty tsy fankatoavana io? Ambavahomana, ampo mieritreritra, aoka re anahaka ny Kristy ny Baiboly, anahaka an'i Jesosy Kristy, fa tsy izay lazay ny mpitandrina na ny olona na ny fampianaram-piangonana rehetra io. Hitay anao ane Jesosy. Amen. Baiboly? Ahoana hono Baiboly? Fampianarana ara Baiboly mitohitohy arahanao eto amin'ny Hopefeo Radio iarahanao amin'ny namana Richard Andrianjatovo. Ahoana hono Baiboly? Ahoana hono Baiboly?